tsisy fiantraikany ratsy amin'ny toetrandro eto Madagasikara amin'ny fisiana rivo-doza Guambe ao amin'ny lakandranon'i Mozambika. Na izany aza anefa dia mampitandrina ireo mpampiasa ranomasina amin'iny faritra Atsimo nosy iny. Ry zareo vao misampana mpamantatra ny toetrandro fa mety ahery dia ahery ny ranomasina sy ny onja amin'ny fiandohana iny herinandro iny. Mety haharitra telo ka hatramin'ny efatra metatra ny avy ny onja ho ry zareo mpamantatra ny toetry ny andro any amin'ny faritra Atsimo sy Atsimo andrefa Madagasikara. Ka tsy azo atao mihitsy arak'izany ny miandriky. Ny fisian'ny alon-drano vaventy entin'ny rivo-doza no voalaza fa nilingelina ny fivezivezena an-dranomasina. Tsy nandraran'ny mpanohitra no tatitra ny eo anivon'ny prefektiora an'Antananarivo na izany aza anefa dia tsy any amin'ny fon'ny tanàna araka ny nangatahin'ireo solombavambahoaka azy no nanomezana alalana azy ireo iona amin'ny mpifidy fa ny amin'ny faritry ny Soamandrakizay ilay toerana nanaovan'ny papa François Lamesa tamin'ny nandalovany teto Madagasikara farany teo. Tafiditra ao anatin'ny boribory tamin'ny fahadimy ny faritra iny ka azo anaovana tsara ny tatitra hoy ny jeneraly Ravelonarivo Angelo prefet an'Antananarivo izay nilaza fa antenen'io tatitra tokoa no ataon'ireo solombavambahoaka rahapitso asabotsy. Mba tsy ny korotana dia nilaza ny prefet an'Antananarivo fa ho tapahina ny lalana mandalona alakely sy ambijatovy raha pitso sabotsy. Ireo solombavambahoaka mpanohitra kosa dia nampilaza hatrany androany zoma fa raha tsy mahazo any ambijatovy izy ireo dia ny amin'ny kianjany 13 mai no hanao ny hetsika. Milaza ho tsy mahatsiaro voankasika ny fanendrikendrehana azy nataon'ilay mpanao gazety sy mpaneho hevitra amin'ny YouTube ny mpanazatra ny ekipa pirenena ny baolina kitra Nicolas Dupuis sy ny eritreritra mihitsy akory ny andisy voalaza tao anatin'ilay orona tsara izy araka ny filazany. Ny an'olazainy dia ny fisian'ny fangararana tanteraka eo amin'ny zavatra ataony rehetra manoloana fiadinan'ny repoblika sy ny filohan'ny repoblika indrindraindrindra. Anisan'ny namitrahany Romain Molina fanontaniana mivantana tao amin'ilay orona tsara ny filohan'ny repoblika raha toaka tsy malenigelazy ny voalazany fa fitaka sy fanaovana faktura mitangana ataon'ny olona sasany aminy. Orona tsara masiky manitsy sy manitrikitrika ireo tranganjavatra everiny fa manahirana ao anatin'ny tontolom-baolina kitra eto Madagasikara no navoakan'ny Romain Molina tamin'ny fiandohan'ny herinandro teo. Ny fikorontanan'ny federasiona sy ny tsy fifankahazoana ao anatiny miampinitrosa mihevosa ao amin'ny federasiona ny fidiran'ny politika be loatra ao amin'ny tontolom-baolina kitra sy ny fitsapahan'ny mpanohana ara-bola amin'ny fitantanan'ny ekipa pirenena ary indrindra ny andraikitra maro soa Nicolas Dupuis no anisan'ny lohahevitra misongandina tao anatin'ilay orona tsara.